dipaina niakatra 900 ariary ny iray na hena kosa ny habeany. Tsy manam-bola ve ny commune Antananarivo renivohitra sy ny fanjakana? Tsy manaiky karama tsy potipotika intsony mantsy mampiasa ny SMA. Fa metram-pialany ny gouvernemanta Sri Lankais natsony ny filoha hanampy azy anarina ny vidim-piainana ny mpanohitra. Alatsinainy 4 aprily taona 2024 ankafaliana sy ampitiavana indray tompolasy tompoko vavy ny tsodiako ny tokantranao no sady hiara-pakanao amin'ity hariva ity tonga sondrainao atao anatin'ny fampahalalam-baovao ny fahitalavitry ny MPS koa dia manasanao ampanajana sy ampitiavana tena koa anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Efa mampiakatra ny vidin'ny mofo dipaina ny ankabeazan'ireo mpivarotra amin'izao fotoana izao. Ny tombony vidiny kanefa tsy arakarak'izay ny habeny ka miteraka fitarainana ho an'ireo mpivarotra sy ireo mpanjifa izany fampiakarana. Ny vidiny mofo dipaina izany tokony izy foana ny vahaolana hoy izy ireo hialana amin'izay fiakaram-bidy izay raha toa ka tena mifantoka tokoa amin'ny mahasoa ny laharam-pahamehana ho an'ny vahoaka ny mpitondra fanjakana amin'izao fotoana izao. Nanao fanadihadiana momba izay indrindra androany ny namana mpanao gazety Mialy Ranomana sy Toky Ramarla. Herinandro teo izay no nanomboka niakatra ny vidin'ny mofo dipaina eny amin'ireo mpivarotra Mpanjinjara. Nahitana fiakaran'ny 200 ariary izany amin'izao fotoana izao. Izany hoe lasa 900 ariary no vidina tamin'ny sarany 400 ariary teo aloha. Niakatra ny vidiny kanefa nahitana fihenany ny habeny. Ho fitsinjovana ireo mpanjifa nefa dia misy ihany ireo mivarotra mofo dipaina amin'ny sarany 400 ariary saingy na hena tsy tahaka ny teo aloha ary kely dia kely ny habeny. Mitombo manaraka izay ihany koa ny fandaniana ho an'ny isa-tokantrano satria raha ampinoza rain'olon-droa ny mofo iray teo aloha tsy mety atao an'izany intsony ankehitriny. Miatraika avy hatrany any amin'ny tsena ihany koa izay fiakaram-bidy sy fihenan'ny haben'ny mofo dipaina izay araka ny voalaza ny mpivarotra iray ny mahazo ity. Nambarany fa hatrany am-potony mihitsy izay fiakaram-bidy izay noho ny fiakaran'ny vidin'ny lafarinina ka tsy afa-manoatra izy ireo. Hoanay varotra an'ilay mofo izany sahirakirana ihany satria ilay tsy dia misy fiovana loatra. Jerentsika amin'itony izao ity izao 900 mo ity 700. Ilay izy izany ngeza sy kely aloha ekena ilay izy ny vidiny. Nefa ilay mofo tsy dia misy hoe différence be. Dia tsy zaka mpanjifa izany raha ohatra hoe 900 daholo ilay mofo. Tsy maintsy maka ilay 700 ihany ianao. Atana fihenany satria taloha zao ny anay nisy an'ilay 300 ilay bota kely reny. Zao ilay izy tsisy tsony. Ilay olona efa zatra zao ohatra raha ho anay mpanao sandwich reny daholo ny ampiasaina. Zao izy izany tsy maintsy manapaka mofo zay vao afaka manao azy indray. Nefa fiakaran'ilay mofo koa tsy maintsy amin'itony izy manao an'ilay sy ataony kely loatra raha ohatra hoe tapany reny no ataony 5000. Nanomboka tamin'ny atalata zao ny fiakaran'ny mofo izany raha ho anay teto nisy n'ilay 900. Fa hatramin'izay efa tsy 300 foana. Raha tena misy ny fitsinjovan'ny fitondram-panjakana ny vahoaka malagasy, tsy tokony any amin'ny sakafo indrindra fa ireo izay tena ilaina amin'ny andavanandro toy ny vary, ny mofo, ny lafarinina, ny siramamy sy ny menaka sy ny maro hafa no asiana fiakaram-bidy tahaka izao. Misy ihany koa ny vahaolana dia ny fambolena varim-bazaha ahafahana miala amin'ity fiakaran'ny vidin'ny mofo dipaina izay anisan'ny foto-tsakafon'ny malagasy ity ihany koa. Tsy mahavoky mihitsy ilay izy satria na dia hoe 400 ary ny vidiny fa fantatra fa na henandry zareo le tena hoe volume izany. Mba tsy tokony sakafo kosa no atao krizy lava mba tokony mba zavatra hafa kosa. Amintsika eto toerana mamokatra dia mbola sakafo foana ny olana. Mba farafaratsiny raha hiakatra le zavatra hafa le ohatra hoe haingitraingitra na ohatra fa mba sakafo tokony maîtrisena tsara. Indrindra moa itony mofo itony ankoatran'ny vary zao dia efa itony izay ny sakafo hiara ho faty eto sanatria raha tsy ampy sakafo eto. Anjaran'ny fitondram-panjakana mihitsy ny mijery ny fividianana ny lafarinina satria tsy fantatry ny vahoaka mihitsy hoe efa 1 million ngeny ray gony latsaka kely. Dia izany no mahatonga an'izao fiakaran'izao ary tsy fantatra hoe izany ve natao hoe libéralisme économique samy manao izay ity ny mpanafatra. Dia mpamongady dia ny aty amin'ny deta ihany tena asian'ny fanjakana hoe manodina asiany karazana sy aty amin'ny mpanao mofo. Fotoana fambolena blé zao dia manaova ministre ny agriculture ny fitondram-panjakana Ray Manontolo miezaka mamboly blé era Madagasikara. Ialana fidangana io ato satria avy any Russie moa ny problème ny lafarinina. Fa raha mamboly blé zao tsika afaka 7 volana farafatarany dia efa mahavokatra be dia be mihitsy. Fanampiny izany
resaka fary atsatoka fotsiny eny fary tompoka dia vita afaka fito volana valo volana dia efa matovoaka siramamy bitabe tsy manafatra tontsika manampy an'izany ny pétrole alaivon'ny fanjakana io fa izamena vazaha tompoko tsy ny vidin'ny mofo dipaina sy ny PPN ihany no nahitana fiakarany fa ny akabidy hatramin'ny gazety mpiseho isan'andro ihany koa raha manodidina ny 300 ariary ny vidin'ny gazety amin'ny teny malagasy iray teo aloha efa vidiana amin'ny sarany tsy latsaky ny 500 ariary ny ankamaroan'izany amin'izao fotoana izao efa 10 ariary kosa ny gazety amin'ny teny frantsay raha manodidina ny 900 ariary izany teo aloha afasa vorovoro vao maraina androany ny piasa eo anivon'ny SMA na ny samva teo aloha noho ny resaka karama tsy voaloha ara-dalàna ihany no anton'izao savorovoro androany maraina tetsy ampasapito izay fanadadiana eo amin'ny sary sindratsahan'ny toky raha marolahy tsy manaiky ny atsonjay miatra amin'ny intsony ireo piasan'ny SMA na fantatsika tamin'ny anarany hoe piasan'ny samva teo aloha raha tsaivina tokoa mantsy ny samva teo aloha dia navadiky naina André Tsitoaina ho lasa SMA na ny société municipale d'assainissement fantatra fa hatramin'izay nivadian'ny samva ho SMA izay dia lasa tsy zarizary ny fiainan'ireo piasa hatreto izy ity herintaona nitondrana zao le SMA dia ratsy le fitantanana vao may lasa ny ratsy satria ny tsosa tao amin'ny samva mbola tsy voalohany SMA hatreto aloha satria ny karamanay nandritran'ny volana janvier février marsa dia natao indroa mandoa ny karama ray volana ny karama ray volana voaloha tompoka dia eo amin'le 10 niraisina ny ampahany dia mifameny ny karama ray volana voaloha iny dia any amin'ny 15 any niraisina ny ampahany mamena azy ray volana noho izany tompoko tsy manaiky an'izay tsony zay satria efa 3 volana tamin'ity nandeferan'ireo piasa ireo ka mangataka izay zany amezana an'le karama feno ho an'ny piasa karamanay ivoaka anio dia anio ihany ny ilainay satria zay olona manofa trano mampiana janaka minambary kapoaka ny vary amin'izao efa 800 700 karama nefa miemiena sady kely manana olana amin'ny knapsa ihany koa ireto piasa ireto ko anaovan'izy ireo antsoavy ny momba izany mikasika eo amin'ny resaka knapsa ny knapsa tamin'ny samva tompoka dia hatreto dia mbola tsy voaray anay piasa zay tao amin'ny samva nafindray SMA ka noho izany mangataka an'izay zay mba hamezan'ny orinasa SMA azy ny mahagaga ny maro tapabolana teo eo zay tsy mety afakolana mihitsy ny commune Antananarivo renivohitra toy ny findramam-bola 1.20 miliara ariary nataony ingano be ny tanàna tao amin'ny knaps izay mbola andrasana antoyiny fa ny tena marary ny vahoaka aloha amin'izao ny verina grève ihany koa androany ireo piasan'ny université Antananarivo na ny SPAT tetsy akatso tamin'ity androany ity antony dia tsy mbola voavahan'ny fanjakana ihany koa ny olana arabola izay nitakiny izy ireo hatramin'izay tazana tena toerana ihany koa moa tamin'ity androany ity ny teo anivony ampitandro ny filaminana mbola fanadidiana eo amin'ny sary sindratsahan'ny toky Ramarolahy hatrany tsy mbola voavahan'ny fanjakana Andra Joelina ihany mandraky ny androany ny olona ny mpandrarana akatso na ny paty raha tsaivina dia ilay antsoina hoe indemnité de technicité ny tsy voalohan'ny fanjakana notakiana izy ireo mbola manampitrotraka izany ihany koa ny fahatarany ny fandoavana ny karamany ny antony grève an karama taralavo 25 fois zay taloha mandray karama zao lasa efa mihoatra amin'ny 25 lasaina fa 28 dia vene mbola hoe 28 iny farafatarany hoe 3 mbola mihoatra ny 3 ndray ilay izy efa 4 zao androany efa tsy rariny tsony le anaovana ny vahoaka efa nona daholo reo fanao daholo ndrarina piatea mbo hivoaka isaky ny 25 ny karamanay tsy tara dia andama technicité tamin'ny décembre mbola tsy mivoaka hatramin'izao ny province rehetra efa mena daholo ny rery mbola tsy menaka hatramin'izao mifampiresahana isaky ny tompona andraikitra fa nefa hatramin'izay mbola tsy nahazo efa inona zao volana zao ny olona décembre efa mivoaka daholo ny tany amin'ny province nene mbola tsy mivoaka novembre sy décembre mbola tsy mivoaka ka hatramin'izao ny karama volana marsa koa mbola tsy mivoaka plus an'io zany tokony hivoaka zany io zao dia raha mbola tsy mivoaka ny karamanay dia eto fo zay mandra mpivoaka an'io
eto zay miaraka amin'ny teknicité eto foana zay raha tsy mivoaka ireo anankireto tsy eto foana zay mikatso avokoa araka izany ny fampandehanana raha ao akatso raha ny fanazavana be dia be tsy mifonkisany responsable tanaty université daholo zay rehetrarehetra ireo misy responsable ana salle misy responsable ana pavady misy responsable ana mity foana zany université za zao raha ohatra zay tsy mivoaka ankaramanay université nanana ny lazany noho ny kalitao-pampianarany avaka noho ny rehetra izany université nakatso izany taloha ankehitriny potika tanteraka nefa izany laza tsara azo ny université n'Antananarivo izany ka mila verina. Ny université n'Antananarivo dia tokony apetraka ho varavaran'ny fandrosoana satria izy manana aren-tsaina are-pahalalana amin'ny mambontsaina anazy dia io zany tokony hotrandrahana mba tsy ho vesatra izy fa ho fanotra ho an'ny fampandrosoana. Mila fanavaozana tanteraka ny foto-drafitrasa izay hita hoe efa tena antitra tokoa ety amin'ny université n'Antananarivo. Manarak'izay ilana ihany koa ny ataontsika hoe aménagement ireny toerana ireny dia ny famahana ny olam-pianatra. Arak'izany dia hitapoko hitam-pirenena fa potika tanteraka ny tontolo ny fampianarana ambony indrindra ny nanivon'ny université n'Ankatso. Ny alokalofan'ny fanjakana Andrajoelina elantsona hoe digitalisation rehefa nivaivay ny fitakian'ny mpianatra satria tsy nalovatsom-pianarana ny fanjakana manatombo ny olana efa nisany efa izany ary tsy mpianatra intsony no mizaka ny tsy fahaizany mpitondra fa efa tonga hatrany amin'ny mpiasan'ny université hatry ny ela. Ny pejiny teo karena mifandraika amin'ny resaka lavanilina avy any ambanja no antsika manohy ny vaovao amin'ity riva ity veritaraina matsiro tatsa izay mpamokatra ny lavanilina any ambanjany noho ny fitotonga ny vidiny any antoerana fanantentina. Very fanambola velona ireo tantsapa-mbola lavanilina ao ambanja izay nampanantenaina fa hiakatra hatramin'ny 2 hetsy ny vidiny 1 kilao. Nandritra ny fotoana fampelezan-kevitra no nilaza ny filoha fa hijery ny vidiny lavanilina ary anao izay tsy hahafaty antoka ny mpamboly. Zara raha 3 alina ariary nefa ny vidiny 1 kilao alain'ireo mpanangom-bokatra amin'izao ireo tantsaha raha 5,7 alina ariary no vidiny 1 kilao napetraka ny fanjakana. Vidina lavanilina hatramin'ny 2 hetsy ariary ny 1 kilao anefa no takindro mivelona amin'izany. Sarotra ny karakara ity vokatra ity hoy izy ireo ary mandamy fotoana maro saingy tsy hita mitondra fanjakana izany. Quoi les prix la vanille zay mba engavine mba hanonga araka teninao président baka ampiakatra vidiny la vanille tamin'ny anao mbola tsy tamin'ny 16 ka amizao fotoagna amizegny neheny jotriny ambanin'izay prix ny volagninao zegny prix ny la vanille tantsaha ary ny fidiananay anao mba hagnavotro zay heno ny fahasahirananay nefa manao navy amin'ny 16 zay he lasa tegna sahirana ataova mirary ny fitondrana zay efa aza ilikiliky zay satria mare mandrenay anao avian'izay mitaregny amizao ke mba miangavy zay mba ampekara vidiny zavatra anay ary vidin-draha jiaby miakatra vary miakatra tsisy raha tsy miakatra nefa vidim-bokatra ndray ajano ny tegna farany ambany aza vonegny zay tantsaha fa zay tegna sahirana ke mangataka zay mba loso agnabo zay le prix la vanille 3 fois ke nanodinare baka asa natao aminany ao ndraiky niboaka fatianto izy koa tsy matatra million mbala fankadalagna sady nandreraka zay raha ohatra ho tsara hely ia karazana tsy arakaraka ny eritreretinay zegny ny eritreretinay zegny mifarafaratsiny mba manonga agny amin'ny 150 farany faratsiny farafambany tegna ny eritreretinay agny amin'ny 200,000 zegny mba ivangana vokatra lavany fa agnatin'ny eritreretinay koa ny mipody amin'ny million mba farafaharatsiny prix ny lavany ety fa tegna voly mampanahirana karazany fampijaliagna fo. Nahitana trano maindray tetsy amin'ny fokotany Anosy Mandrangombato faharoa ao anatin'ny district Antananarivo boriboritany faefatra ny alady alina lasa teo adina mpivady no teraka ny fiaretana ary dia trano hazo maro no leviny afo nandritra izany avitra Sondrabe sy Mateo Prince. Trano 20 tafo ny kilatsy nisy niraisina ny alan'ny alady fony alatsinainy teo ka 17 tamin'izy ireo dia trano hazo avokoa ary 3 trano biriky izay ahitana olona manodidina ny 10 eo. Fifamalina teo amina mpivady no nitarika ny firetana raha nambaran'ireo mponina manodidina. Izay ary amin'ny andrefanary dia izy ketsy dia tonga dia miady mivady eo zany zareo
dia rehefa avy eo ilay izy zany milelaka zany le afo dia hoe raha tsy avelan'le vadiny antsolona hono le vehivavy dia hoe vonoko eo ianao raha miantsolona eo dia rehefa avy eo izy dia tsy voavonony intsony dia nitsoaka ry zareo. Dadanay nakany nivarotra any an-tsena foana izy amin'ny iray maraina ziska hatramin'ny 5 maraina dia zany tao dia mety voatsipaka angamba le laposia dia avy eo may le goelaka tamin'ilay trano dia le sisin'ilay trano le hazo reny may daholo dia avy eo nakao aminay dia saika tsy tafavoaka tao satria ny varavaranay mikaretsaka be dia efa ozy hoe saika hoe mifaty ato ngambany dia avy eo tafavoa ihany dia ny tranonay tsy zavatra mivonjeko tsony fa efa feno ambofandrinanay fa misy afo be da be dia feno afo daholo le trano dia ny sasany misy saika tsy tafavoaka nenay tsisy tafavoaka fa nele olona ihany no tafavoaka any aloha vaty zany no tafavoaka fa ny anay manontolo tsisy niraisina mihitsy azo akanjo akoditra anay zao sisy. Ora roa mahery teo voavoafy ny afo ary tsy nisy nenana fohy na naratra nandritra izany. Antony mahatonga ny firetana mateti-pitranga tsy fitandremana. Tonga teto an-toerana tamin'ny 12 alina sy 10 minitra. Hitantsika amin'izao fa anaty tanàna ity toerana ity raha avy ato amin'ny ilany Anosibe ary mitsofoka lalana somary sarotsarotra avy ery Anamontana. Fa ny sarika ny saitsika hoe maro ny fanorenana salala amin'izao eto Antananarivo. Raha tsika malala fa ny elakelan-trano tsy tonga ny camion tsy maintsy zany mitombo ny fotoana ahatongavana eny toerana eny. Ny firetana moa dia tsy fitandremana na adson'ny olombelona ny akamarozany. Ataoko hoe 700 ny afo dia noho ny olona daholo. Tao anatin'izay 3 volana voalohany igadonany taona 2024 izay dia efa tafakaratra amin'ny 770 ireo trano may teto Andrenivohitra raha ny antotanisa voaray teny anivon'ny sampany mpamonjy voina. Nahitana fihenany zany raha noharina tamin'ny taondasa kanefa inatrano mety isian'izany matetika raha toka tsy mitandrina indrindra amin'izao fotoanany maintany izao. Nanentana ihany koa izy ireo amin'ny tokony hitandremana amin'ireo renirano izay nahainoana fahafatesana matetika ihany koa tatoato. Vaovao ny trangam-piarahamonina izay hatrany dia renim-pianakaviana iray no maty nisy namono tamin'ny fomba feno abibiana tetsy Andorano fotsiny alakamisy lasa teo. Velo taraina ary dia miandrandra fainatadiana marina tsy mitanila ny fianakavian'ilay renim-pianakaviana namoy ny ity hatreto tsy mbola fantatra mazava ny tena aton'izay famonoana izay fanazavana. Ny milaza moa zany any tsy nody mama dia avy eo nikaroka amin'ny fianakaviana ny larobia dia mbola afaka mifampiresaka tamin'ny larobi iny fa dia izy zany dia nilaza hoe tsy maninona fa aty amin'ny namako sy ny sisa fa marary fa aty amin'ny namako fa aza mitaitainareo fa efa nampilaza tany amin'ny gendarme koa nona izany dia ny lakamisy zany nisy message mbola afaka mifampiresahana fa nanomboka lakamisy teo dia tsisy ninona tsony dia ny sabotsy zany no hitan'ny gendarme ny fatiny tao amin'ny hotely anankiray io dia latsinainy ny gendarme ny antso anay fianakaviana zany. Tena mba hitarainanay zany hoe tena famonoana tamin'ny fomba mahatsiravina zany natao tamin'ilay havana io. Zay moa tsy mpanao fanadihadiana araka ny hoe fanaovana autopsie sy ny ohatr'izany fa asa moa tsy fantatro hoe nitondrahana asidra ve sa natao inona zany ilay havanay fa tena hoe miongotra hatramin'ny volony toa dia tsisy tsony tsovaka daholo ny masony moa dia efa tsy lazaina tsony dia vadika maintimainty be dia lasa tena hoe mahatoky zany hoe mba ho hita ny rariny izay ny tena marina zany. Vaovao ny trangam-piarahamonina izay hatrany dia anjatony mahery ireo olona tratrany Ambalavelona any Andiranatoby ao amin'ny distrikta Ambatonazaka hatramin'ny androany. Tsy zazavavy ihany no voan'izy ity fa na ny lehilahy sy ny renim-pianakaviana aza. Nanatanteraka fotoam-bavaka fivadikanina moa ny zoma lasa teo ny teo anivon'ny FJKM Ziona Andiranatoby. Ny tanàna sy ireo tanora marobe voan'ny Ambalavelona no nentina ambavaka nandritra izany vavaka ihany ho ireo mpiandry iray atao an-toerana no afahana manala izany. Vaovao ny fanatanjahantena ao anatin'ny fanomanana ny fiadinan'ny trophée Barthès 2022
atao any Kenya ho an'ny Makiu Junior ny fédération malagasy sy ny taranja rugby. Ny alakamisy izao no anainga ny délégation raha ny fantatra na teo aza ny olana noho ny fahalafosa sy ny fitanterana. Fitadiavana fanampiana no natao hoy ny filohan'ny fédération Marcel Rakotomalala izay no mariany fa mavesatra ho an'ny fédération ny antoka ny sarandalana sy ny fivainanana any Kenya. Tsy aivina fa ny 7 aprily teo no nanomboka ny lalao kavalo ny ekipa andray anjara amin'izany. Tanjona ho an'ny Makiu Junior ny andrombaka ny amboary na ny toerana faharoa izay manokatra lalana ho an'ny lalao maneran-tany. Ny 20 martsa teo moa no efa nanao fanazarantena ireo ekipa hiatrika ny trophée Bartes. Ny vaovao maresaka iraisam-pirenena araka narahitsika atao anatin'ny lohatenim-baovao teo any Sri Lanka dia tsy voafehan'ny filoham-pirenena intsony ny fiakaran'ny vidim-piainana any an-toerana ka dia nasaina hiara-iasa amin'ny ao anatin'ny gouvernemanta fiara-mitantana ny avy amin'ny mpanohitra. Mitatitra amintsika ny andindininy sy ny antsipriany momba izay Iravy Razafimaina sy Tahirinena Ranariniririna. Niaraka nametra-pialana ireo minisitra 20 anatin'ny gouvernemanta any Sri Lanka ankoatra ny filoha Gotabaya Rajapaksa sy ny prime ministre Rahalayiny no nietsika nataon'ireo mponina manoloana ny krizy ara-toe-karena sy ny fiakaran'ny vidim-piainana. Vahaolana maika hitan'ny filoham-pirenena noho izany ny anolotra sosikevitra fiaraha-mitantana avy amin'ny fanoherana. Misidra olana ara-toe-karena goavana ny toerana amin'izao ary ina tsy ho tafarin'ny fanjakany irery. Voatery ny antso gouvernemanta fiaraha-mitantana noho izany ny filoham-pirenena anavotana ny Sri Lanka. Fametra-pialana nefa no takian'ny vahoaka izay miaina vokatry ny krizy. Tsy ampy ny sakafo ao an-toerana. Ahina olany ihany koa ny tahiry tsolika sy ny tahiry panafody. Omaly no nidina an-dalambe ny vahoaka Sri Lankais. Nisy anefa ny antsoina hoe couvre-feu na tsy fahafahana avoaka ny trano intsony saingy tsy nisy nanaiky hanao izany ny olona izay tezitra amin'ny fiakaran'ny vidinentana. Ankoatra izay, tsy nomeny fanjakana lalana ampiasa ny tambazotra an-tserasera ihany koa ny rehetra izay vao maika nampisavoaka ny maro. Tsy mbola namaly ny etaetana vahoaka moa ny filoha Rajapaksa saingy kosa mampanantena ministera ho an'ireo antoko politika rehetra manohitra ny fitondrana ahafahana manarina miaraka ny Sri Lanka. Nanao fanambarana mikasika ny fahitany ny fiainam-pirenena amin'izao fotoana izao sy ny tokony ametrahana ny fangararam-pitantanana eto amin'ny firenena ny avy amin'ny fiarahamonim-pirenena KMF koa hoe fanabeazana olo-pirenena tamin'ity androany ity. Maro moa ireo raharaha izay tsy misy tohiny intsony amin'izao fotoana izao ka anairan'izy ireo ny mpitondra fanjakana. Nanao ny angom-baovao momba izany indrindra androany Yavitra Sondabe sy Mathieu Prince. Nitondra ny fijery mikasika amin'ny fanabeazana ny olo-pirenena sy ny fiainam-pirenena izay mikorotana tanteraka amin'izao fotoana izao fa indrindra ny firosona amin'ny fifidianana ifandimby izay ataon'ny taona 2024 avy izao ny avy eo anivon'ny KMF KNOE androany. Maro ny raharano tsy mandeha araka ny tokony ho izy eto amin'ny firenena ka anaovan'izy ireo antso avo amin'ny tokony tsy hisian'ny fitanilana ao anatin'ny fanadihadiana rehetra amin'ireo raharaha mafana izay ny fanesy lanina nandritra ity fitondrana ity. Tsy mbola hitambaly ny ankehitriny ary toa zarina angina aza ny mikasika ireo raha tranga fanodikodinam-bola mpanjakana zay navovoka teto amin'ny firenena miantso ny solombavam-bahoaka tsy iray tsy kombakomba fa tena hijery marina zay tombontsoan'ny firenena satria any amin'izy ireo ny fanalahidy ny fanokafana ny fanadihadiana eny anivon'ny ACJ. Mahafantatra antsika fa maro ny dossier tokony andehana amin'ny ACJ fa hatreto dia mikatso ao amin'ny antenimera-pirenena. Fantatsika fa ny volan'ny mpiasa ny latsakemboky ny mpiasa sy ny mpampiasa no mampiodina izany kinapsa izany. Fantatsika ny zavanisy teo amin'ny kinapsa. Efa misy ireo olona zay no adiadiana sy nalefa vonjomaika anaponja matetika nefa dia lasa fombafomba fotsiny izany. Santionany ihany ireo fa isan'izany ireo raharaha rehetra navoasaringitra ireo ministra sy ireo olona maro fa tsy misy tohany kory hatramin'izao ny fitsarana azy. Toy izany ihany koa ny raharaha volamena izay nivoaka ny sistany Madagasikara sy ireo hariam-pirenena saingy very anjavona hatrany ny raharaha mikasika ireny. Nasiany teny ihany koa ny fanavazana tanteraka an'ireo fonty ny lisym-pifidianana na an'ireo fonty. Hatreto dia tsy mbola fantatra mazava ny anjara toeran'ny fitondram-panjakana ny amin'ny tokony hirosona amin'izany. Izahay dia miteny voalohany hoe refonty no ampilamina ny fifidianana. Raha niona tamin'ny CENI izahay dia nilaza ny bureau mahatry ny CENI ny filohany raha ny tena marina
milaza fa satria ny texte milaza hoe atao ny refonte amin'ny alalan'ny tolo-kevitra sur proposition ny CENI de raha nanontany CENI zay de nilaza izy fa efany amin'ny gouvernementa ny tolo-kevitra avy aminy noho izany tsy any amin'ny CENI tsony zany ny olona nafany amin'ny gouvernementa. Nanolotra sosikevitra roa ihany koa izy ireo amin'ny fanatanterahana ny fifidianana dia ny fanaovana ny fifidianana communal mialoha mba hanomezana sehatra ny any fotony ary tsy ho lasa fahazarana fotsiny ihany ny hoe izay kandidat olotro ny filoha ihany no tafapetraka amin'ireny toerana ireny. Teo ihany koa ny hanaovana fifidianana miaraka na ny élection jumelé. Tsy misy afa-tsy ny firosoana amin'ny fifidianana ho hiatrana izy ireo ny ahafahana mametraka ny tena tany demokratika. Nanatanteraka asa sosialy sy tany manakara sy vohim-peno ny sabotsy lasa teo sy omaly alady ny fikambanana VVSD na ilay antsoina hoe vehivavy vonina sa diaspora nitondra fanampiana anamaivanana ny fahasaranan'ireo mpiray tandrazana izay tratra ny fahasaranana noho ny fandalovan'ny rivodoza farany teo. Fangisa José Lito MBS Manakara no nanao ny fanadihana momba izay. Tsy nagnadio ny voaka ny Manakara sy vohim-peno ny fandalovan'ny rivodoza rony fanesy taty an-toerana ny fikambanana VVSD na vehivavy vonina say diaspora ka tonga nanolotra ny anjara birikiny ho fanamaivanana ny mpiarabelona ka nitondra izay voasitra mitahany toy ny vary labozia ary briquet no nentin'izy ireo. Tonga nagnatsay izany taty an-toerana ireo solotenan'ny VVSD eto Madagasikara ny sabotsy 2 aprily tolakandro teo. Tsy sanatria hoe nareo rery ihany ny tianay ka hafa alanay fa tsy maintsy misy ny fandaminana sy ny fampizarana satria tsy ahenika ny Manakara manontolo fianareo reo zany nitsongaina tagnatin'ny maro zany diaspora zany agny ivelany agny andafigny agny ke zany viavy ivelany andafigny agny la naregny asika taty amin'ny faritra Tsimosignana ny lamilamainy Basiray ny korotany Negatiky rebaka sisy ny hoanina sahirana ka noho ny fahalelovany atsika amin'ny fahaseragnana anazy atsika rakandria dia mba mitondra ny saramitagnany kely sy be fa fandraisana anjara fitsinjovana ny mpiray tanindrazana fitsinjovana agnavana. Fa fisaorana kosa no natolotra ireo mpisitsaka noho izao fitiavana aseho ny vehivavy diaspora izao ary nambaran'izy ireo fa tsy mbola nisy na fohy toy izao atao ny vehivavy diaspora izao. Mafikoatra ny anay tamin'iny cyclone igny nefa sisy pizery da isaorana lehibe da lehibe anareo zany indrindra zany VVSD zany vehivavy vonina say diaspora zany matoko isa fa manana anay Manakara sy kely ny zavatra nentinareo fa da be tikoatra an'io mahavoky anay io sisy manomeny io anay fitiavana lehibe zany da fitiavana lehibe koa agnatolotra anay io anareo da ao Andriamanitra Manakara pasoavana amaliny vitanareo rehetrarehetra. Tsy Tananarivo irery no Madagasikara hoe nisy olotena izay iraky ny vehivavy diaspora izay tonga nidina taty Manakara sy vohim-peno ity ka rariny rosa raha mba misitraka fa nampiana ihany koa ny faritany. Efa nanao promesse koa zany izy hoe tsy maintsy andefa aty amin'ny faritany satria ny Antananarivo irery no Madagasikara fa mba misy koa aty amin'ny faritra dia nofidiny manokana zany Manakara sy vohim-peno. Jerevana hoe tsy dia mbola misy ny fanampiana dia hoe alao reny no ampiana zany dia androany zany teto Manakara zany namena olona misy 400 dia raha pitsindray zany any vohim-peno 300 misy dia zavatra omena zany dia briquet sy vary ary labozia. Fa tsy misy tsy mikakaiky vokatry ny fitangany vidim-piainana ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao miseho amin'ny alala ny karazana fitokonana ny vokatry ny tsy fahaiza-mitantany mpitondra na intsy ny mpaitoekarena iray raha nanamafy fa tsy nametraka paikady mazava sy tsy nitsinjo lavitra ny mpitondra raha nandray ny fitantanana any Madagasikara araka izao tatim-pavao nataony Mialy Rarombana teo amin'ny sary sindra-tsariny Mateo Prince izao. Isan-kerinandro dia andrenesana fitaraina netsy fitokonana eroa vokatry ny fidangan'ny vidim-pianana sy ny tsy fanefan'ny mpitondra fanjakana ny vola tokony ho raisin'ireo mpiasa sy mpianatra. Eo ny tsy nametrahana tanjona lavitra hitsinjovana fiainan'ny vahoaka malagasy amin'ny ankapobeny manampitrotraka ao anatin'izany ihany koa ny tsy fisiana paikady mazava hitantanana ny firenena indrindra fa tamin'ireny fotoana nampirongatra ny valan'anketina Covid-19 ireny.
tsy mahagaga ho ny mpahay-toekarena iray raha milomano tanteraka ao anatin'ny fahasahiranana sy ny fahantrana lalina ny akamaroan'ireo tokantrano satria tsy misy ny vahaolana avy amin'ny mpitondra hialana amin'ireo karazana krizy iainan'ny firenena. Dia mahagaga loatra ilay izy satria ny fanjakana mihitsy any tsy nanana ataontsika hoe capacité d'anticipation, tsy nanana an'izany ataoko hoe fomba fijery lavitra zany izy hoe ahoana no mety fiantraikan'ity Covid ty isam-batan'olona tsy eto amin'ny indrenivohitra ihany fa indrindra moa zany ataontsika hoe ireo le vahoaka any ambanivohitra satria ino mifampiankina na ny fiharian'ilay olona tany ambanivohitra sy mba potika tanteraka atao anatin'ilay roa taona ny eritrerisika n'ilay krizy ary mbola lavitra ratsy noho zao ary ny zavatra mety isy afaka roa na telo taona raha ohatra ka tsy mametraka tsika karazana hoe paikady mahomby na nitolotra avy ato anaty na afahantsika mampiakatra ny famokarana zay aloha zava-dehibe satria raha tsy afaka mampiakatra famokarana tsika fa hanafatra foana toy ny atao amin'izao fotoana zao dia vomaika zany ho potika foana zany ny fihariana ato anatiny. Ao ny fomba fana mampiakatra le fahafa vidin'ny vahoaka dia amin'izay fotoana zay afaka mijeritsika ny paramètre de développement zay mifandraika amin'izay. Angoatra ny tsy fisian'ny famoronana azy potehan'ny mpitondra ankehitriny ihany koa ireo sehatra tsy miankina rehetra izay anisany ankinany mavy ny firenena raha tsy ilaza fa tsy ny tontolon'ny fizahan-tany. Ny mpitondra nefa no tokony hanome vahaolana voalohany indrindra eo amin'ny resaka famoronana azy raha ny voalaza ny ity tompona andraikitra ity hatrany. Mila manao création d'emploi ny fanjakana. Izao ny olana misy amin'izao ny fanjakana mihitsy no lasa manao monopole ny secteur rehetra. Mety hoe folo isan-jato ihany no création d'emploi afaka ataon'ny fanjakana amin'ny alalan'ny fanaovana recrutement direct amina poste budgétaire. Fa ny sehatra tsy miankina na secteur privé no tena manampy ny fanjakana, manampy ny firenena amina resaka famoronana asa. Nefa amin'izao fotoana zao inona moa ny tolotra, inona no fitosika omen'ny fanjakana na secteur privé, ny secteur tourisme anie tena betsaka création d'emploi eto Madagasikara. Io frontière ny idina. Sokafana izy nefa tsy misy paikady mipetraka tsara hoe inona ary fomba fahana manome tombon-dana no secteur tourisme ireo. Zay ny le mpitondra natao tady vahaolana ho an'ny vahoaka. Famaranana ny jeu rugby tetsy amin'ny kianjan'ny Makio omaly kosa dia nahazo podro ny ekipa avy etsy Ambohimanarina nambarany ny solombavam-bahoaka Toditsoa Andriamampandry izay niatrika lalao teny antoerana fa miankina amin'ny finiavana no mampandroso ny firenena dia tahaka izany ihany koa ny tontolon'ny fanatanjahantena eto Madagasikara. Anjavandre maefa tahirinena. Motivetiny ezaka izay natao ho an'ny ekipa avy eny Ambohimanarina fa samy nibata ny amboara avokoa ireo ekipa roa avy eny an-toerana eo amin'ny taranja baolina lavalava. Omaly no nanatanterahana ny lalao famaranana teo amin'ny kianjan'ny Makia Andotapenaka. Tonga teny an-toerana nanotrona ireo ekipa avy eny Ambohimanarina ireo ny solombavam-bahoaka izay voafidy tamin'ny anarany Antokotiko Madagasikara ka nijery sy nankahery ary nanolotra fanampiana ireo ekipa roa ireo ny tenany toy ny lelavola, ny maillot ary ny rano sotronin'ireo mpilalao. Fa dia toka zany ny tena koa nanankahery ary tsy vita izay ihany fa dia nanolotra rano ao fanampiana sy maillot complet zany ho an'ireo mpanao rugby zany izay manao ny lalao iafo famaranana. Dia hitantsika amin'izay fa mila tompon'andraikitra mandray andraikitra ohatra zao mankahery ohatra zao zany ny mpitondra. Dia ny tena koa zany dia anisan'ny fanerasera manohana zany taranja rugby zany ary tsy izay ihany fa mpanao lalao fanatanjahantena rehetra zany izay misy dia tonga hatrany tena koa ary mitondra ny anjara brique zany ho fampirobona ny lalao fanatanjahantena ary rariny loatra satria tafiditra famaranana ny eto Ambohimanarina zany dia tonga zany tena koa nanome voninahitra sy ny mpiara-miasa amiko zany ao anatin'izay. Nitondra avy ny faneva sy ny voninahitra Ambohimanarina araka izany ny club FTFA izay 3e division sy ny GST 2e division eo amin'ity taranja ity omby kalisy ary medaly no amboarany zaraina. Zava-dehibe ny fanohanana ny fanatanjahantena tahaka izao ho kosa ny solombavam-bahoaka. Tsy ampy zany izay tosika avy amin'ny tompon'andraikitra manam-pahefana sy malatanana izay. Ary eto dia manao antsoavo ho an'ny mpitondra fanjakana, ny mahefa, ny mpanatanteraka any aminay any Ambohimanarina be ny mpilalao fanatanjahantena ny tanora tsy ampy ary tsy misy mihitsy ny terrain zany amin'ny fanaovana rugby sy ny baolina kitra, ny fanaovana basket sy ny volleyball. Tsy misy ka dia manao antsoavo zany mba sio zany
mba afahan'ny olona ny tanora zany a mivelatra amin'izay fanazanan-tena izay a fa ao anatin'ny vatana totomaty inge no ahavitana zavatra no ahavitana fianarana ny asa e rehefa tsy manao sport ianao a dia tsy ho salama mihitsy zany ao anatin'ilay izy ary anisany miady amin'ny ny aretina maro isan-karazany zany a ny fanazanan-tena. Tsy nandritra ity lalao ity ihany no nampisehoany ny solombavambahoaka Totosoa Andriamampandry fa manohana ireo tanora mpity fanatanjahantena eny Ambohimanarina ny tenany. Ratsaivina ihany koa mantsy dia efa nisy ny fanolorana fitaovana sy fanampiana ary lela vola ho an'ireo kolibarota fiakatra tamin'ny lalao famaranana teny amin'ny carrière. Nisitraka izany ny FC Canon Antsararesy sy ny FCA Hatafaray Ambohimitsinjo teo amin'ny taranja baolina kitra. Amaranantsika ny vaovao amin'ity ariva ity dia tsy tokony ho topotra miondro amin'izay rehetra miseho eto Madagasikara ny vahoaka malagasy mitaky noho izany ny solombavambahoaka ny isen'ny fampahafantarana bebe kokoa ny mahakasika ny fifanarahanam-piaramiasa eo amin'ny Madagasikara sy Rosia. Isan'ireo teboka nisongadina atao anatin'ny fandarana miara-manonja izay rehetra izay Ando Miaratiana sy Andry Rakotomalala. Fantatra tamin'ny alalan'ny filazam-baovao vahiny fa nanan-keriny 20 Martsa 2022 lasa teo ny fifanarahana miafina ara-miaramila teo amin'ny Madagasikara sy Rosia izay vita soniny 7 Janoary. Fifanarahana ara-teknika sy ara-miaramila mirakitra famatsiana fitaovam-piadiana, fampiofanana ireo tafika malagasy ary fikojakojana ireo fitaovana no isan'ny voafaritra tao anatin'izany fifanarahana izany izay aharitra 5 taona. Hatreto tsy mbola nandreny sampeo ny fanjakana malagasy manoloana ity vaovao ity. Tsy tokony ho topotrano miona amin'ny fizotry ny raram-pirenena sy izay rehetra manodidina izany ny vahoaka malagasy ka takiany solombavambahoaka nisy ny mangarahara sy fanazavana mahakasika izany. Zosy andraikitra ny solombavambahoaka tompoko no mitaky ny eo anivon'ny ministera ny fiarovam-pirenena amin'ny fotoana izay isiany fifanatrehana amin'ny solombavambahoaka sy mpikambana ao anivon'ny gouvernemanta ny famoahana ny antsipriany izay fifanarahana izay satria raha-pirenena ity fa tsy raharaha-noa olombitsy akory fa tena raha-pirenena ny vahoaka malagasy ny ao ambadika izany fifanarahana rehetrarehetra izany ka so sanatria misy zavatra mampieritreritra ao na mampiay ahy dia aleo aloha mifanazava azavao amin'ny vahoaka malagasy mba tsy isiny ny ayabe loatra satria dia fantatsika sy hitatsika ny zavatra efa nitranga teo aloha amin'ny fampidirana fitaovam-piadiana tsokosoko teto Madagasikara dia zao indray ty miampy hoe fifanaraha-piaramiasa ao anatina 5 taona anisan'izany ny famatsiana fitaovam-piadiana amin'ny Madagasikara dia ndreto izay solombavambahoaka anisan'ny hitondran'izay atao hoe fitakiana eo anivon'ny mpanatanteraka izay ny eo anivon'ny gouvernemanta amin'ny fanomezana ny antsipriany izany fifanarahana izany. Tsy takona fena fa mibaribary toy ny vaiakandrina ny fahantrana lalina menjady amin'ny vahoaka malagasy ankehitriny. Izany rehetra izany dia vokatry ny lesoko ara-pifidianana sy ny tsy fahaiza-mitantana raha nambara ny vahiny iray tao anaty ny fandarana miara-manonja. Tsy tafavoaka mihitsy isika raha tsy misy fanarenana miainga amin'ny fikonan-doha sy fifanatriana andatabatra boribory mialoha ny fifidianana. Zao fahisarana mangitsikitsika zao dia vokatry ny fifidianana. Ny voka-pifidianana zay ny voaka teo ary tomponantoka tsy afa miala amin'io reo olona zay nanao ny zavatra zay satria ny ranomaso sy ny alahelondreo vahoaka maro anisa ireo dia ao an-damosindreo olona zay nanao nanandray fanapa-kevitra tamin'izany fotoana zany doublon anatin'izany ny resaka osoka tomponantoka ianareo tonton raiky sy ato tsy manozona fa zavatra misy satria alahelom-bahoaka hoy aho ranomasom-bahoaka amin'izao fahantrana mangitsikitsoka lalina zay tafiditra vahoaka malagasy vaolana sy ny lalana tokana ihany dia ny fikaonan-do-pirenena natao hoe concertation nationale zany dia nisan'ny lalana tokana entina ialana amin'izao fahisaranam-bahoaka zao sy ny tsy fitovian-kevitra maro samihafa. Ankoatra ireo voalaza tetsy ambony nanatafitra mahakasika ny fiampianany mponina any amin'ny faritra aloatra ihany koa ity mpanao politika ity. Maro ireo ankizy mitsoaka andarana an-tsekoly any an-toerana vokatry ny fahasahiranana ny ray aman-dreny amin'izao fotoana izao. Manjaka ny atitandry mangony fotsiny aretina mpahazo ny omby any an-toerana izay mampijaly ny tantsara.
dia izay ihany koa ry tompoko lasy sy tompoko vavy netoko manakatona tanteraka ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao tamin'ity androan'ity asa tonoana tahaka ny mazatra ny fandarana global news avy hatrany no arainao aorin'izao fampahalalam-baovao izao aorin'izay kosa ny fandarana dinky ary ny roana tsara iry amin'seho mitondra ny lohateny hoe bienvenue chez les Chitis no arainao aorin'izay fandarana anankiroa izay aza misaraka amin'ny fahitalavitry ny MPS ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandra-pitafa ho amin'ny rampitso indray ry tompoko lasy sy tompoko vavy veloma tompoko